Tafaverina miaraka aminay indray nareo taorian'ireny dokam-barotra ireny. Aleo aloha hisy dokam-barotra mihitsy rehefa fandaharana ohatra zao, satria reny no mpanohana ny fandaharana, dia aleo mba mijerijery kely an'izay koa ianareo. Fa efa tafaverina tsika zao, mbola misy mpanakanto maromaro, mbola misy ihany koa ny sketch sy ny sisa. Iza zao no arahantsika zao, Diana? No arahantsika zany amin'izao fotoana izao i Mano sy Mirary, zany hoe hindrana an'le hira atao anatin'ny Le Roi Lion 2, zany hoe "L'amour nous guidera" zay ny lohateny. Andao ankafizitsika zay hira mahafinaritra be zay. Tout serait parfait si le monde était un monde de paix comme il ne l'est jamais. Je le laisse aux autres, nous créerons le nôtre. Je connais le doute, les pleurs, la peur, mais tout au fond, là dans mon cœur, je sais qu'un jour notre amour guidera nos pas toujours. Si toi tu es près de moi, la nuit fera place au jour, tout s'éclairera puisque tu es là, l'amour nous guidera. J'avais peur d'aimer, maintenant je sais, quand l'amour est vrai, il ne meurt plus jamais. Un monde parfait brille dans tes yeux. Si le monde pouvait être amoureux, il chanterait comme nous deux. Je sais qu'un jour notre amour guidera nos pas toujours. Si toi tu es près de moi, la nuit fera place au jour. Tout s'éclairera puisque tu es là. L'amour nous guidera toujours. L'amour nous guidera. Mirara sy Mano zay nampiara-peo tamin'iny "L'amour nous guidera" iny. Zay nareo vao nampiara-peo zany? Ie, zay vao nampiara-peo. Nahafinaritra be ilay izy, ohatran'ny hoe efa tena mifanaraka tsara hatramin'izay hatry ny ela. Resaka Saint-Valentin eto, resaka fitiavana zany. Nareo mety hoe tsy fantatro, mety hoe mbola tsisy hoe expérience be, fa ho anareo inona ny zavatra mampaharitra fitiavana? Mampaharitra fitiavana raha amiko dia misy olona Sarotra be le. anankitelo fa Misy le olona- olona fahatelony Jesosy. Zay. Ah, zay ny anao. Zay ny Ok. anahy. Ny Na Mano? indray fandeferana angambany, dia fahaizana mankasitraka. Ohatran'ny hoe raha misy olona miaraka aminao dia na misy défaut be ary izy dia tsy tokony hoe hieritreritra Zay le zavatra hafa ianao. fandeferana aminy. Ie. Ok, ary misaotra betsaka anareo nitondra hira niaraka nankalazana izay fetin'ny mpifankatia izay. Dia mirary soa ny tohiny rehetra. Mankasitraka. Misy fahatsiarovana kely iny omen'i Christian anareo avy amin'ny fahatsiarovana ny hoe Saint-Valentin, Star and Love. Dia Christian ihany no hanohy ny fandaharana. Inona ny tohiny eo? Allô, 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 allô. Allo, misaotra nanome fitenenana. Ohatran'izany foana taloha rehefa le omena fitenenana ohatran'ireny dia le mbola tsy tongatonga saina eo le mpanolotra hoe efa aty aminazy izany fitenenana izany sa mbola any aminareo ny fitenenana e? Dia ato anatin'ny fandaharana Star and Love hatrany isika amin'izao fotoana izao an, sady eto amin'ny manakaiky an'ireto fitaovana kojakoja ireto aloha fa anisan'ny tiako amena fankasitrahana ny Mada Costard satria hitanareo tony costard an'i zareo tony an, misy an'le petakofehy tena io tena anisan'ny spécialité an'i zareo zany, tena vita soamantsara doré doré, doré doré, tsy masikita izy fa doré doré, dia sady amin'ny kalitao an, tsara ny lamba vita tsara, ry zareo ihany koa moa manao asa voakaly an, ny gilet zany ohatran'ny hoe efa tena paoziko hanambady mihitsy zany zao paoziko zao sa ahoana? Ka raha ohatra nareo ka te hanamboatra costard zany an, dia aza misalasala manatona an'zareo fa ny akanjonay lehilahy rehetra rehetra tato anatin'ity fanolorana ny fandaharana Star and Love ity an, dia avy tany amin'ny Mada Costard daholo an no nahitana azy, manana pejy zareo anaty Facebook ao an, midira ao dia manontania satria na zay koa ara tsy nahalala mihitsy teo aloha fa niditra tao vao nahalala hoe oay! Hay misy zava-tsoa toy izao, dia tena afaka manao commande modèle anao mihitsy ianao, azonao personnaliser-na ilay izy hoe nenà tena ohatr'izao. Misy izao tonga dia hoe ohatran'iny an'i Christian iny mihitsy, misy olona manao izany, an'i Christian tamin'ny fandaharana iny eo an, dia mety hoe nenao mety asianao anarana na mety tsy asianao sarina zavatra vorona na tsy haiko an, dia azon-dry zareo atao soamantsara izay. Izay an, fa tohizantsika indray an ny zavatra mety mitranga eo amina couple anankiray. Bord Christian a! Zao ianao vao miditra ny trano, maraina ny andro, amin'ny firy? Mandreraka mihitsy. Taiza ianao? Avy aiza? Avy tany atsinanana aho. Dia? Nahita an'ilay masoandro aho. Dia? Niaraka taminy aho. Dia? Dia tonga aty indray e! Ataovy mbola misy. Avy any atsinanana aho hoa za. Dia? Nahita hazavana aho dia? Nitondra hafanana aho dia tonga aty indray fa raha mbola misy ze elo anie mba ny azo mbola tsopy kely aloha tena makafika be. Tonga aty indray. Eh! Miantso ny sipanao. Miantso ny sipanao. Allô, manao Miora? F'iza le Miora? Mbola mamoa fotsiny an. Mathieu! Oui! Tadidin'lah ve tamin'ilay 3 ans d'anniversaire antsika? Ie, tamin'izay le nasian'lah tache ny akanjon'lah an, dia nomeko an'lah ny akanjoko nefa tokony hoe lah no manome anah akanjo. Hitan'lah ve ilay anaty film romantique ireny? Oui, tadidiko! Fa tadidinao koa ve fa tokony ianao izao manary an'ilay Fako efa 3 andro fe kitsy ary indry ny fako. Ka tsy maintsy efa fako aloha le resaka fako tato an-dohako tato izay vao tadidiko le resaka anniversaire antsika e. Rehefa mijery an'ireny sketch ataontsika ireny izao mifankatia dia misy miteny hoe tena ianao mihitsy izao, tena ianao mihitsy izao ary ilay tsy azo Eny efa somary nitarina kely koa ilay izy moa izany amin'ny maha sketch anazy izay. Ie. Mozika koa no tena iarahantsika eto an. Mozika tena hoe be dia be izany hoe hiram-pitiavana izany, izany no zavatra hain'ny artista indrindra manao hiram-pitiavana, efa hatramin'izay ka hatramin'izao. Ity anankiray ity an, hira tena nalaza be efa tamin'ny taona 80 tany ho any an, hiran'i Tselonina sy i Miray. Misy kalo ny lohateniny. Dia mba hoentin'ireto tanora ireto indray izy androany. Eny, mba hoentin'i Manantsoa sy Mirana ao anatin'ny Tarika Kalavazy indray moa izany ny hira amin'ity indray mitoraka ity. Misy kalo, misy tsidina Mitarika sento sy tomany. Indramiko ny hariva rehefa tolaka iny hiaraka aminao. Misy loko natsidiky ny havana namakabakabaka sinay. Misy loko natsidiky ny havana saika mba haka ny ao fatifisy. Tinindrako iny rahona efa totran'ny masoandro hiaraka aminao. Tinindrako iny rahona efa totran'ny masoandro hiaraka aminao. Tinindrako ny rivotra handingana ny feo hiaraka aminao. Tinindrako ny rivotra handingana ny feo hiaraka aminao. Manatsoa sy Mirana no niangaly ny hiran'i Mireille sy Tselonina misy kalo. Nareo ve efa nahay an'iny hira iny talohan'ny niteneninay hoe ity no mba hira atao? Za efa naheno tsara aloha e, fa le tonony mbola tsy haiko tsara, tsy azoko tsara. Ary Manatsoa? Ie, za efa nihirahira le hirany fa ny tonony mbola tsy haiko par cœur Nihirahira fotsiny zany. Nihirahira fotsiny tany amin'ny karaoke. Tany amin'ny karaoke. Ao anatin'ny Saint Valentin moa isika izany izao dia aleo mba hiresaka kely an'izay hoe ohatry ny ahoana izao aminareo an, ny tena zavatra mety hoe tonga dia mampiady vetivety ny mpifankatia, inona ny zavatra anankiray hoe zavatra mety hoe tsisy dikany nefa tonga dia mety hoe nampifaly na mety hoe efa niainanareo ihany koa. Ny anahy angamba ny, tsy hoe niainako ilay izy ah, sao dia indray dia hoe hoe dia hoe dia hoe dia hoe eo. Ah ben. Fa ilay izy ohatry ny hoe le mandondona ambo-po kely ireny e, ohatra hoe zavatra tian'ny vehivavy dia tsy ataon'ilay lehilahy. Dia Ohatra izay dia efa hoe vidian'ny mpikiraro dia tsy ataony ve? Hoe Saint Valentin, ia cadeau ako zay dia tsy ny koa ny cadeau ako zay hoe tsy manao fête Saint Valentin hoe andry aho e. Ianao zany tsy mety mihitsy raha hoe adino ny Saint Valentin. Dia za tsy manome fa za omena. Eh, ary Manatsoa? Ah, ny anay aloha matetika mampiady anay le communication e. Ohatran'ny hoe mandeha mivoaka dia tsy miteny hoe nisy fiovana kely fa any aloha dia any. Dia avy eo le miteny hoe fa ianao angaha tsy matoky anahy, za ange tsy maintsy mody eo. Dia ohatran'izay. Izay no mampifamaly anay matetika. Nenareo ve amin'izay olana iarahana tokony hoe samy mifankahita ny MP na samy ohatra hoe maneno zao ny telephone indray dia mijery kely hoe iza zao zany? Tsia? Tsia. Tsisy an'izay? Non, tsy Samy asiana manana an'izay. an'izay. Samby amin'ny telephone anazy io dia samby mividy ny anazy io dia samby amin'ny code Dia mifampatoky code tsara passe-ny indray hozy aho mot de passe-ny. Ie. Samby amin'ny code-ny io. Ie. Fa ty aloha misy fanomezana kely ho anareo mianadahy izay ahafahantsika hoe manamarika an'izay mba fahatsiarovana izany hoe ty ilay tamin'ny Saint Valentin izy io izany labozia azo arehitra dia azo tsy arehitra ihany koa. Atao akaiky ny baignoire ty. Aleo tsy arehitra atao souvenir. Atao souvenir. Ny ato akaiky ny baignoire ty. Misy hafatra kely. Misy hafatra kely tianareo? Any Manantsoa aloha ka. Ny hafatra kely angamba dia mifankatiava tsara e. Tsisy ohatran'ilay tena mifankatia. Mifankatiava tsara. Teneno Mirana. Ny hafatro, resaka momba fitiavana moa no tsy maintsy hafatra e. Mety foana na politika. Ah tsy mety raha politika fitiavana e. Momba ny fitiavana, ahoana moa izany ny anao mifankatiava tsara, andraso aloha za hitady zavatra hafa. K'inona moa fa tsy maintsy hoe rehefa mitia dia tena tiavo, tiavo, tiavo be. Dia omeo, omeo. Ny rehetra avy any aminao rehetra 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 ilay voroniny tsara mihitsiny. Izay ny anahy. Zay, izy moa zany mpahandro ihany koa dia ilay voroniny tsara Voroniny tsara mihitsy ilay. Ie. Karepoy tsara mihitsy. Karepoy. Zay ary an, fa tohizantsika, ndao omena an'i Diana indray ny fitenenana. Etoana ihany koa nefa dia tsy hainy tsy hisaotra ny Ampela Fashion izay nampiakanjo anay tovovavy araka ny efa hitanareo tao anatin'ny fandaharana tao ihany koa moa izany dia isan-karazany avokoa ireo akanjo rehetra rehetra tao amin'ny Ampela Fashion. Azonareo atao nefa ny hoe mandefa ny commande hoe ity no tianay, ny refinareo rehetra ihany koa dia ataon'izy ireo ary tanterahiny ihany koa na ny loko izay tianareo dia ataon'ny Ampela Fashion sady haingam-piasa izy ireo no mirary ihany koa nefa ny vidin'izay akanjo izay fa dia mankasitraka fa dia afa-po tsara mihitsy manja kely izay ao anatiny. Eto ihany koa nefa izao dia andao aloha hanaraka indray hoe inona ny ataon'ireo mpifankatia, mety hoe efa niainana, mety hoe mbola tsy niainana ihany koa fa tato anatin'ity nareo vao nahita hoe andeha mba hanao an'izany amin'ilay olon-tiako ihany koa. Andao arahana ary ny sketch indray andiany fahadimy. O ry lekala dala ty a! Inona ity zavatra nividiana maillot de bain nividiana ity lafo be tamin'ny volako? Hay iza Nareo fampalava-pofotra ve zay miantoka anareo amin'izany isaky ny mihetsika e? Zavatra mahafinaritra anao no ataoko. Zavatra omena fahafapo anao iny. Fahafapo anao ahoana fa azoko ny volako izao laninao amin'ilay iziko. Heverinao fa moramora angaha ny mitady vola? Fa tsy hoe isaky ny te hividy ianao dia mividy. Sady tsy miteny akory, tsy mahalala miera. Ok, hitako ianao a, nanisy sary, nanisy j'adore ny sarin'i Diana, nanao maillot tsara mitovy amin'iny maillot novidiako iny, ka dia izay no mahatonga anah miteny hoe zavatra mahafaly anao sady tianao be ilay maillot, sa diso ny eritreritro? Sa diso ny eritreritro? Nasianao j'adore sy coeur tsara mihitsy ilay sary nanao maillot, ilay maillot izany no tianao, sa diso aho? Eny e, tsy maninona ihany aloha e. Oui, allô? Allô, coucou! Oui, coucou ndry. Za ve tsy manadala lahy? Ah, ah, tsy maninona ka. Ay, ie. Ah, ka mba nahatsiaro tsara an'ilay tsika taloha ireny fotsiny aho, ilay tamin'ilay tsika tamin'ny vao voalohany ireny. Taloha tsika ilay nisy fotoana tamin'ireny mandeha mampiaraka, mifampitantana eny an-dalana, mifampisakambina rehefa mandeha resto. Izao ohatran'ny hoe lasa tsy manao an'ireny intsony mantsy tsika e. Sa ahoana hozy izy ny hevitr'ialahy amin'izany? Eny e, fa be dia be koa nefa ny zavatra nataontsika tokony haverina kely satria ohatran'ny hoe mila velomina kely indray ilay afo fitiavana. Dia hitanao, efa hitako hoe mahafinaritra ihany aloha ilay fiarahantsika fa mbola tiako ho tsapaina ihany, mbola tiako ho fantatra ihany hoe elah ve moa mbola tia anah? Any? Fa henonao tsara ve aloha ilay noteneniko teo e? Ha? Fa inona moa napetraka an-dry teo fa tsy haiko tsara ilay fanontaniana? Firy a? Vitako vao maraina daholo mihitsy ny raharaha rehetra rehetra amin'izay ndry tsy manao intsony aloha fa tena ohatran'ny ha mazotozoto kely. Tsara kosa izany ko mba mahafinaritra ny fifanampiana fa vita daholo izany efa avy niantsena. Efa avy niantsena ka, efa ireo aoriana ireo ara ny zavatra niantsenako rehetra. Efa voasasa ny trano tamin'ny lavy sola ny ampaiky? Ie, efa nisasako, tena efa nataoko daholo mihitsy ny rehetra rehetra. Vita daholo daholo tsisy intsony? Daholo daholo mihitsy. Ah merci beaucoup, merci beaucoup, tena faly be mihitsy amin'izany satria tena mba amin'izay aho mba mitsotsotra tsara androany tontolo. Mba mitsotsotra ianao, mba milamina ianao zao fa. Faly aho ka. Fa za koa te ho faly ohatran'ny ndry. Dia? Dia sao dia mba hoe andeha hivoaka kely hiaraka amin'ny namako aho aloha. Non. Non. Tahaka izay tsy nataoko ihany izany. Mahafinaritra be foana mahita mifankatia, misangisangy kely, miadiady kely, tsy miadiady be. Le hoe kelikely zay ihany a. Aa, za ohatrany tsy miombon-kevitra an'ilay hoe tsy mifankatia raha tsy miady. Afaka tsy miady nefa fa afaka mifankatia Zany ve tsy foana. hafahafa be tsy miady mihitsy. Betsaka ny efa Eny e. niteny hoe mandefitra, mandefitra, mandefitra fa miza rehefa mbola vitanao ny mandefitra dia afaka mandefitra foana aloha ianao. Ie, izay ny tamin'iny fa aleo aloha asiantsika hirahira kely indray e. Izay no tena antony nisian'ity ihany koa hoe mandravaka horavana hira ny fetin'ny mpifankatia an. Asa raha ohatra ka tadidinareo satria izay mihitsy no miaraka amintsika eto, samy tao anatina pazzapa izy tareto. Hindrana ny hiran'i Rossy aloha ry zareo an, Any Malala, manoratra ho anao aho. Ao anatin'izay no iarahantsika amin'ny Amizou, tao amin'ny pazzapa sisa no nahitana azy an, misy ihany koa an'i Mendrika tao amin'ny XV. Ndao henointsika hoe hanao ahoana indray ary izay findramam-kira ataon'izy dahy izay. Any malala manoratro anao ny aty dia salama nefa tsy dia misy vaovao. Fa malahelo mafy anao aho milola sandala. Nefa atao ahoana moa mamafy vao mba mioty ny soa. Fa ny aty, fa ny aty miady isan'andro Tsemboka ny andrina zay vao mba mahita ny soa. Fa ny aty, fa ny aty Mamono masoandro Nefa tsy kivy Fa mankahery fo Mifofotra ny ary Iadanantsika roa. Any malala Manoratro anao aho Voaraiko androany ny taratasinao Izay milaza fa hoe. Angamba tsy hahandry ahy intsony ianao Fa efa malala Angata-tsodrano iangava hianadino Hamela anao mba handeha. Fa ny aty, fa ny aty Tsy mino ny saina. F'ilay nolalaina ny arina ny afina Sao rehetra vita izao. No any, no any Tsy hahandry maraina. Hahita ny hafa ka dia izao. Any Malala, izay ny hiran'i Rossy nifanendra amin'i Amizo. I Amizo moa izany tao amin'ny Pazzapa andiany fahenina ary mendrika tamin'ny Pazzapa XV ohatr'ireny rehefa hoe ry zareo no mitondra kely azy nataony tamin'ny fomba ohatr'ireny izany rehefa ry zareo no mindrana azy e. Iny moa izany miresaka kokoa ny hoe fiarahan'olon-droa mifanalavitra misara-toerana. Efa mba niainan'i Amizo ve izany hoe amour à distance na efa niainan'i Mendrika? Ahoana i Amizo? Hoe manahoana ny miarahaba ny zo? En fait ohatran'ny mbola tsy tena niaina an'izay hoe à distance aloha hatreto fa ohatran'ny teo akaikikaiky teo ihany. Ie. Fa mety kosa mety misy ihany hoe nisara-toerana kely aloha fotoana maharitra fa tsy dia tena hoe izay mihitsy. Ary ny Mendrika? Ie fa niainako nenahy dia expérience hafa mihitsy ilay izy. Ary ho anareo ary fanontaniana kely farany aloha hoe inona no tena hoe base-na relation zany hoe mba hampaharitra ny fiarahan'olon-droa dia inona no tena fototra angambany? Raha ho anahy manokana moa izany, za koa efa manambady manan-janaka, dia tena hitako hoe tena hoe fototra tsara hiaingàna sy hoe hampahatezana azy dia ny resaka communication. Hitako hoe ny fampiresahana, fifampiresahana no tena base-n'ilay izy. Izay indrindra. Izay angamba no tena. Ary neny Mendrika? Nangalà aloha ny zavatra saiko hotenenina. Tady ihany ve? Amiko angamba ny izay communication izay ray dia ny fifampitokisana. Izay no tena marina. Eny ary tena izay indrindra moa izany mety manana ny hevitrareo ihany koa nareo any an-trano fa dia ankasitrahana be ary aloha i Amizo sy Mendrika nandravaka an'izao fandaharana Star and Love izao. Nareo aloha tsy ho avelanay mody maina izany mihitsy satria misy fifampizarana fanomezana foana ihany koa rehefa fetin'ny Saint Valentin dia omenay an'ireto labozia tsara kely ireto ianareo a! Asiantsika fonony ihany iny rehefa avy eo fa ankasitrahana foana ihany. Fa izao aloha dia ndao hiaraka amin'i Mika indray aloha tsika ary e! Ie, zay aloha zany ny tamin'iny, mankasitraka an'i Zo fa isaorana ihany koa ny nanao ny décoration tamin'ity fandaharana ity, tsy iza moa zany fa ny Tsara Déco, zay zany no nanao an'ireny décoration ireny raha ohatra nareo misy fety tiana atao na ohatra ny hoe fetifetim-pianakaviana, mariage sy ny sisa, azonareo antsoina ny Tsara Déco satria zareo no nanao ny décoration tamin'ity fandaharana ity. Fa andao tohizantsika indray aloha ny fiarahana, andao indray tsika mbola hijery ny sketch. Mba hitanao ve ny nanaovanao an'ilay tomobile teo? Ty tena olona manirikiry mihitsy. Potika tsy isan'ny raisina mihitsy ny lohan'ilay tomobile. Aiza izao ny hita vola namboarana an'io indray? Ie, hitako tsara mihitsy iny. Za nge nandeha e! Dia nandefa clignotant aho, nivily aho, dia teo amin'ilay poteau aho avy eo nifatratra. Ah! Tsisy maso nga ianao e! Tsy mahita! Ka fa hoe nandeha dia nandeha dia tena nandeha tsara izao dia teo amin'ilay poteau tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany e? Hazavao tsara fa tsy azoko ilay fanazavanao amin'ilay izy. Ka na za koa ary tsy mahazo, anankiroa izany tsika izao no tsy mahazo. Tsisy n'inona manaitra antsika. Iza no mandefa message anao? Coucou chérie! Salut, ça va toi? Oui, ça va. En fait, za mijery resto andehanantsika amin'ny Saint Valentin, inona mety amin-dry? Ah, zay proposer-ndry mety foana e, tiako daholo ny rehefa hoe avy amin-dry. Hay, fast food? Ah, aleo tsy fast food ka. Eny e, tsy restaurant koa moa. Tsy te hisakafokafo ohatran'ireny koa aho. Ahin, za aloha no tia an'ilay pizza à l'italienne ireny sa restaurant italien andehanana? Za nefa tsy te hihinana paty, pizza koa efa lasa. Pizza foana ve? Dia inona indray re izany e? Andraso ary ianao ny hijery e. Misy an'ity restaurant chinois ity koa. Sa mba miova kely indray? Chinois? Hum, sao tsy azo antoka re? Ah, ohatran'ny tsy azo antoka ange ireny e. Sady efa hoe za tsy te hihinana paty. Ary indien? Masiaka loatra. Aa, ny anao koa izany foana, andao tonga dia vary, andrahoy ny vary amin'ny Saint Valentin dia vita. Zany le nareo tsy mivoatra mihitsy. Eny ary, hisaotra an'ireo mpitendry ihany koa nefa tsika izany hoe tany ambadikin'ireny fanatontosana ny hira izay nindramin'ny mpanakanto ato anatin'ny fandaharana Star and Love ireny. Tsy iza koa izany fa i Andry Blues sy ny ekipany ary ny Eto Studio izay nandrafitra sy nirakitra an'izay feo izay. Izao tsika dia andao aloha hanaraka ny dokambarotra indray hijery hoe inona mety mahasoa anao ato anatin'izy ireto. Hisento kely ihany koa dia miverina eo ihany indray avy eo.